Zay tontolon'ny fampianarana izay antsika matetika dia amin'ny teny frantsay no anatanterahan'ireo mpianatra ny fanohanana ambava ny vokapikaroany. Tsy vitsy ihany koa nefa efa manatanteraka izany amin'ny teny anglisy toy ny mpianatra ao amin'ity sekoly iray ity. Mpianatra miisa 20 amin'ny andian'ny Winner no nanatanteraka ny fanohanana ambava tetsy amin'ny sekoly ambonimbandry teknolojia sy ny fitantanana. Miavaka raha samy fanohanana ambava no nataon'ireo mpianatra satria dia tamin'ny fiteny anglisy no nanatanterahan'izy ireo izany fanohanana ambava izany. Mbola vitsy ireo sekoly ambony eto amintsika no manao izany, ary izany dia entina izarana ny mpianatra amin'ny teny anglisy izay efa manomboka be mpampiasa. Eto Madagasikara mbola vitsivitsy ihany ny sekoly mampiasa an'izay teny anglisy izay, kanefa raha vao mivoaka ny firenena fotsiny isika ka mivoaka ny firenena eropeana dia vitsy dia vitsy isa ny firenena mampiasa ny teny frantsay fa ny teny anglisy no tena be mpampiasa eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Anisany mana faingana ny fandehananireo mpianatra mivoaka ato aminay any ivelany ny fahaizan'izy ireo ny fahafahaizan'izy ireo zay teny anglisy izay dia maro zany ny mpianatra zay nivoaka tato amin'ny sekoly amin'ity manohy fianarana any ampitan-dranomasina indrindra fa amin'ireo firenena anglo-saxona, ary misy ihany koa ny efa miasa any an-toerana. Ho an'ireo izay matsangana ny orinasany eto Madagasikara moa dia moramora amin'izareo ny manokatra fifandraisana iraisam-pirenena amin'ireo firenena mampiasa ny teny anglisy rehetra manerantany. Ankoatra ny fianarana izay efa ataon'ireo mpianatra dia isan'ny fanolorana izay omen'ny sekoly ny fanomezana azy ireo fizarandraraina anivon'ny orinasa izay miara-miasa ihany koa amin'ny sekoly. Isan'ireo sekoly izay ankatoavin'ny any ampitan-dranomasina rahateo ny sekoly ambony momba ny fitantanana sy ny teknolojia. Manana tombony kokoa arak'izany ireo mpianatra rehefa lasa ny ivelany satria mahafehy ny tenim-pirenena izay ifandraisana be indrindra amin'izao fotoana izao, ary manana diplaoma azo antoka.